Kôry raoky ei! Tsy haiko zalahy e! Asa mbô vadiniky nare, asa zonare ono. Lundi de Patekoty, lundi de Paka, pekiniky tsotra, misy raha zegny efa routine foa, hum mahazatra antsika. Tapahiko ao za tô tendron-delanahy koa tsy agnaty liste raha volagniko tô raha hoaninare niany. Ya, voalohany aminjegny efa mandeha edy voalohany pomme de terre, pomme frite miaraka amy hors d'oeuvre, igny tsy miala e, avake faharoa magnarak'izegny paty. Azafady e, koa picnic tsisy paty edy tsy poince. Esitry e, kibonao efa karaha kibon-tay be kale, mbola paty koa paty. Fahatelo, rorotro, hena saosy, tsy miala ka e, ery toho, ery poulet, akoho saosy, tsy miala ka e, izy io zalah magnino, tsy haiky anare asa tsy mahita idée, asa tsy vadinidinikinare zegny le hoe karazana recette vaovao tokony appliquer-gny. Ya, anare zegny amiako niany, chef Fayolle magnomea anare recette vaovao, ino recette mety gaga anare, zao zegny magnino izy koa mbô atao ambazaha batabatany, ya, miaraka amina antsomanga saosy, aza adigno toho le mahazatra, ino zegny ozy na jumbo, ya, mbô doko hely zalahy e, adoko agny lasary karaoty ndraiky lasary papay i, mbô mangala ndraiky hum. Lasary margôzy, manala viky zay raha mafaiky, ya. Avake afangaronareo amin'ny angivy saosy izy, ya. Mbô asiagna dynamique raha mafaipaiky zegny mbô hoany. Fô ny tegna problème, anare tsy haiky na mahazo olona e, za manôka alônga mahita misy olo goakan-drasary agny, i tsy miala, ya. Saison par saison, il y a toujours akafo aza re, ery goakan-drasary tonga tsy antsovina amy lera fihinanana fô zare tonga, avy bakany, amiavy zay ho magnano mimi, amiavy zay ho, misy sasany koa nefa karaha tromban'amboay, tsy antsovina izy baka mifonfoaka amy lera fihinanana, nanala ny fagnahy, antsika zalahy manjary magnôva amin'izy igny e, alô tsika mbô hiôva, ya, hi-adapter caractère vaovao satria changement ilaigny, mbô hatsaraintsika zegny le fomba fagnanovana pekiniky, ya, mbô asiagna nouvelle chose zegny mbô apetraka, antsika zalahy mandiniha e.